Fale mera batsika rehetra indray amin'izao andro fahavalo amin'ny ataontsika hoe asivinandro andiniantsika ny toe-po tokony hananantsika amin'izao fiomanana amin'ny oelo izao. Dia ina le toe-po tokony hananantsika voalaza omaly dia ny hoe ny mpianatra rehefa natsony Jesosy Kristy dia tonga dia namaly azy, saingy hita ihany hoe mbola narefo ny finoany efa ndesantsika izay. Dia ndesantsika hoe ny fianaranan'i Jesosy Kristy miaraka amintsika tsy midika akory hoe mety tsy lalovan'olana ny fiainantsika. Ny fananan'Andriamanitra miaraka amintsika tsy midika akory tsy lalovan'olana ny fiainantsika, fa manana finoana ozy izy. Dia mbola tsy manam-pinoana ihany ve nareo? Ry kely finoana, nahoana no misalasala nareo? Izay zany ny angatahan'Andriamanitra amintsika hoe ampitombo ny finoana, ary io dia angatahana amin'Andriamanitra io tompo ampitombo ny finoanay. Ka hitantsika zany zao hoe nanana an'izay ataontsika hoe etaeta tonga dia niaraka tamin'Andriamanitra izay ny mpianatra. Tsika kristiana manana izay etaeta te iombina amin'Andriamanitra izay, nefany rehefa ny fiainana lalovantsika, rehefa ataontsika hoe mafy any ny zavatra lalovana, dia mety misy an'izay ataontsika hoe lasa kely finoana, ohatra misafotofoto, ohatra ny tsy manam-pinoana izany, misarangota amin'Andriamanitra. Zay ny zavatra andresantsika eo maly. Fa ny ohatra faharoa fitapan'ny faharoa ity izany dia ohatra zao Matio toko fahenina ambin'ny folo ohatra teny andinin'ny fahavalo ny mpianatra izay kely finoana ka tsy afaka ny atakatra an'izay tiany Jesosy olazainy, mihevitra fa hoe tsy mitondra mofo. Tamin'izay fotoana izay dia niteny Jesosy Kristy tandremo sao dia tratranny lalovay amin'ny fariziana ianareo. Inona ilay lalovay amin'ny fariziana? Ny fiatsaram-belatsihy, satria ireo fariziana ireo dia miseho azy ho masina eo amason'ny olona. Misy telo ambin'ny folo sy eninjato ny isan'ny lalàna tamin'izany fotoana izany raha manomboka any amin'ny bokyn'ny Genezy mandapatonga any amin'ny bokyn'ny Malaki dia telo ambin'ny folo sy eninjato nisan'ny lalàna. Ireo fariziana ireo raha nyvoalaza dia hoe tena fatra-panaja an'ireo lalàna ireo, miseho huit eto ivelany, dia rehefa avy eo miseho tsara saingy any ambadika manao ny ataony. Izay natonga an'i Jesosy niteny hoe nareo fariziana keo izy dia sahala ny fasana hitsahan'ny olona nefa tsy fantany, satria ny fasana izay manitsaka fasana izany dia maloto ao anatin'ny fito andro ara-pivavahana ka tsy afaka mankany tempoly. Dia ndono izany ireo olona ireo izay miseho azy tsara nefa maloto, ary ny olona izay manatona azy dia lasa maloto miaraka aminy. Izay no tenenin'i Jesosy Kristy matetika. Ka eto izany ny tena tenenina dia izao hoe aiza miseho me tsara velatsihy ianareo, fa ny fiainanareo amin'ny mampianatra anareo amin'ny mahakristiana izany raha amin'ny androntsika izao tokony ho hitantaratra eo amin'ny fiarahamonina, fa aiza miseho tsara eto ivelany. Ohatra hoe kristianina ianao nefa mampijanona ny kamboto sy ny mpitondra tena, kristianina ianao nefa manao tsinotsinona mpiara-belona aminao, miseho tsara nefany ny toe-potsy ny fanaraka mihitsy. Izay ny lalovayan'ny fariziana izay. Ka eto izany izao dia miteny Jesosy aoka aiza me tsara velatsihy ianareo, dia ny fandraisan'ny mpianatra azy zavatra hafa hoe tsika tsy mitondra mofo. Tsy resaka ohatra izany fa ny fampianaran'i Jesosy Kristy dia mahitsy hoe aiza me tsara velatsihy. Rehefa tsy ampy finoantsika dia tsy afaka ny atakatra ny tian'Andriamanitra teneniny. Rehefa tsy ampy finoana tsy afaka atakatra ny tena hevitr'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Dia manarak'izay zao ohatra ao Matio toko fafito ambin'ny folo ny andinin'ny faharoapolo sy faraika amby roapolo, dia ny mpianatra tsy naroaka demony satria kely finoana, tsy ampy finoana, ary rehefa tsy ampy finoana dia tsy mivavaka ary tsy mifady ihanina. Izay zany ka nisan'io indray mandeha avy any an-tendrombohitra Jesosy Kristy avy ny ovatarea, dia olona ny mpianatra telo lahy niaraka taminy ary ny sivy lahy niandro tety ambany, ary nisy olona azo ny andro be izay demonimoana tamin'izany fotoana izany. Dia niteny izany ilay ray aman-drenin'ilay zaza hoe mba roay io demony io, fa nandroaka reo mpianatra reo fa tsy nahavoaroaka an'ilay izy. Rehefa nandroaka Jesosy Kristy dia voaroaka ilay izy. Dia ozy izy dia ozy izy mipianatra tamin'i Jesosy rehefa tany amin'ny mangingina hoe fa naniny izay ny tsy nahavoaroaka an'iny. Dia ozy izy Jesosy Kristy hoe io karazana demony io dia tsy voaroaka raha tsy amin'ny fifadikanina sy ny fivavahana. Izany hoe ireo mpianatra izay niaraka tamin'ireo izany efa zatra niaraka tamin'ny loatra sady tsy mivavaka ireo ny tsy mifady ihanina. Ka eto izany rehefa tsy ampy finoana araka ny voalazako teo dia tsy mivavaka, tsy mifady ihanina. Inona ny dikan'ilay mifady ihanina? Tsy aporisihantsika akory tsy sakafo, satria na ny sakafo hoanintsika amin'izao fotoana izao efa sarotra ny mahita azy. Fa
Ny aporisiana antsika dia hoe misy fifehezantena izay tsy maintsy ataontsika mpianatr' Jesosy Kristy, fa tsy voatery hoe atao daholo akory izay tiana atao rehetrarehetra. Izay no nahatonga ny Jesosy Kristy niteny hoe mikeleza aina hiditra ny varavarana ety. Inona ilay varavarana ety? Sady kely no iva. Izany hoe tsy maintsy manetry tena ary tsy maintsy mifehy tena. Ka eto izany ry havana dia itsika mpianatra mangetaheta ny havana amin'i Jesosy Kristy koa, tonga dia nanaraka azy. Fa misy fotoana mamparefo, misy fotoana mamparefo ihany, tsy afaka mifehy tena. Misy fotoana izay ataontsika hoe lasa tsy mivavaka, tsy te hivavaka. Nefa rehefa tsy mivavaka tsika dia inona ny vokatra ilay izy? Na ny zavatra ataontsika ary tsy mandeha araka ny tokony ho izy. Noho izany ry havana ny kristianina tsy maintsy mivavaka. Averiko indray mandeha izany hoe tsika izany raha ohatra ka tsy amin'ny finoana dia ny vokatra izay tsy mivavaka, ary ny vokatra ilay tsy fivavahana dia ny fiainantsika mihitsy noho tsy mandeha araka ny tokony ho izy. Dia izay izany ny toe-potsika tokony hananana amin'izao andro fahavalo izao, hoe mifikira amin'Andriamanitra, angataony finoana, aiza miataka aminy satria efa nanamora ny fifandraisantsika aminy Andriamanitra. Mirary sondriana dia samy hita in'Andriamanitra.